aizahay mivavaka any tendromboly Gerizima 12 kilometatra miala tao amin'ilay toerana izay ifampiresahana. Impiry akory ny olona rehefa toriana ny filazantsara izy, toriana ny evanjely izy, ilazana fa mpanota izy ka mila famonjena tsy tatany devoly. Dia lalaoviny devoly ny sainy, no sainy mbola maty ara-tsaina, tahakany hoe maty ara-panahy rehefa ao anatin'ny fahotana dia ozy satana hoe aodony ny resaka, samy manana ny fivavahany fa samy mijanona amin'ny fivavahany. Ngamo misy idirany antokom-ponoana ny fampiresahan'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritany, fa tsy nanaiky ny tompo fa navelony ihany tao amin'ilay mampanota any vehivavy ny resaka. Ka ny teny izy tamin'izay fotoan'izay hoe eto aty ivadinao. Ny tompo malala zavatra rehetra, tsy manambady aho. Eny tokoa tsy manambady ianao fa na le toerana amin'izao fotoan'izao azy mbola tsy ivadinao akory. Vokatry ny fahotana izany zavatra izany. Raha misy olona mitoetra amin'izany toeran'izany manao tokantrano maso, aza misalasala ny teny amin'ilay olona fa manota ianao. Raha misy olona ivelany fanambadiana manao firaisana ara-nofo, na ivady aza ilay olona aza misalasala ny teny amin'ilay olona fa manota ianao. Izany no adidin'ny mpitoro ny filazantsara. Tahaka ny Kristy izay tsy mitsitsy mihitsy ny laza mampanota ny vehivavy ny tokony hitenenantsika koa ny fahotan'ny olona. Mba hifototra azy nitsika aza izany. Aza menatra, aza matahotra ny manambara ny mampanota ny olona. Nafinaritra tamin'ilay fifaran'ilay tantara dia lasa ilay vehivavy nakany tanàna. Izao angamba no Mesia ozy, tsy azo miantoka akory fa malala ny fiainany rehetra izy. Fa ny vokany be dia be ny tao Samaria no nanaiky an'i Kristy. Vokatry hoe tsy maintsy mamaky an'i Samaria. Ninonino tsy fitiavan'olona anao. Kristiany mety miresahako. Aza miresaka kristianisme amiko raha tsy miresaka famelan-kevitra. Aza miresaka kristianisme amiko raha tsy miresaka fitiavana ny fahavalo. Fa tena vitanao zany. Zay mahasamihafa ny Kristy sy ny fivavahana kristiana amin'ny karazam-pivavahana rehetra. Fa ny kebiazany dia maso ny maso sisisa. Fa ny tompo miteny tiavan'ny fahavalinao raha anao izy le inona